Ohatran'izao mihitsy le amin'le clip taloha ireny de le misy an'le mpifankatia mifanenjika ireny de le sipa tsy mety tratra mihitsy e. Fa zany eo ihany a, tsy zany ny resaka androany fa resaka maitsomaitso. Milay be zany itony zavatra maitso itony e. Zay a, ny nandeha tany amin'iny tena lalana avy eo Ambatolampy de nitifitra any Faratsiho de nankaty Soavinandriana taty fa io tonga de maitsomaitso be daholo ny tanàna, milay be mihitsy le izy a. Zavatra milay amin'itony maitsomaitso itony sady mahasalama, falifaly be ity vatakoriko ngeda be ity a, de ny kibo koa voky rehefa maitsomaitso daholo satria milamina be ny toetr'andro a, vokatra milay be a, de ny touriste koa tonga ho azy satria paradisa be, de zay zavatra zay mampatsiahy anahy an'le cause filoham-pirenena hoe ho ataon-drazoky maitsomaitso daholo hono ny tanàna de zaho falifaly be amin'izay satria hivadika paradisa Madagasikara, hisy lova soa apetraka ho an'ny taranako, okay bisous, babay.